Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka, hivavaka tsika ho an'ny ten'Andri- ho an'ny ten'Andriamanitra izay norenesintsika teo aloha. Satria izao vao manana fotoana hitondra am-bavaka antsika tsirairay avy izay mbola voageja, manompo Andriamanitra tsy izy, izay mbola miakohoka an'i Masy Maria, izay mbola miakohoka amin'ny sarivongana, izay mbola voageja, voafatopatotra ny fo amam-panahintsika amin'ny fanaon'izao tontolo izao, ny makiazy, izay rehetra mbola babon'ny fonao io ka takalonao an'i Jesosy. Jesosy irery ihany nanombo ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana sy anao. Andao tsika hivavaka, afaka mandohalika ianao, afaka mivavaka ianao. Jesosy malala. Mitondra am-bavaka izay Jesosy malala ny rahavavy, ny anadahy rehetra izay mihaino izao vidéo izao Jesosy eo, izay mbola voafaritra mivavaka amin'i Masy Maria, mandohalika amin'i Masy Maria, mandohalika amin'ny sary vongana. Ianao nefa Jesosy eo nandatsaka ny ranao fanavotanao anay. Nalatsakao ny ranao Jesosy eo noho ny aminay izany Jesosy malala. Aoka tsy ataonay tsinontsinona ny hazo fijalianao Jesosy o. Ka tsy akoako amin'iza n'iza izay afa-tsy aminao irery ihany, na hanompo Andriamanitra tsy izy, na ho soloinay zavatra hafa ny ao anatin'ny fonay, ka ho fenoinay fitiavam-bola, fitiavan-karena, ho fenoinay ny fitiavan'ny lamaodin'izao fiainana izao izay mitondra mankany amin'ny fahaverezana. Mifona izay Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, kasiho ny fo amam-pananay, kasiho ny tsirairay avy izay mihaino izao vidéo izao, ka ianao no hanafaka azy. Tsy izay mihitsy ny hanafaka azy, tsy izaho mihitsy fa Ianao ilay Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Afaho amin'ny fatotra, afaho amin'ny geja satria takona ny masom-panahiny, satria jamba Jesosy ô, Ianao irery ihany mahay mampahiratra ny masom-panahinay tsirairay avy. Haleloia Jesosy ô. Koa afaho. Ny kristiana, ny vehivavy rehetra, na efa nandray an'i Jesosy na mbola tsy nandray an'i Jesosy, mbola babon'izao tontolo izao, mbola mamin'izao tontolo izao, mbola variana amin'ny rendrarendra, mbola mampifangaro anao amin'ny zavatra hafa. Mifona zahay Jesosy, mifona eto anatrehanao, Ianao ilay mpamela heloka sy mpamindra fo, Ianao ilay mamaly ny heloka fara-mandimby sy ny zafiafy, ny zafindohalika rehetra. Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Ho mpankatò ny teninao izay, ho mpihaino ny teninao izay fa tsy handeha fahazarana ihany. Haleloia Jesosy, ovay tanteraka izay. Ivao tanteraka izay satria tsy afaka manompo Tompo roa. Hanompo anao ilay Andriamanitra masina ka hanompo ny aizina. Tsy afaka miaraka izany Jesosy. Koa ankehitriny izay Jesosy. Miaiky eto anatrehanao ny fahadisoanay. Miaiky ny fahotanay rehetra. Tsy mendrika izay Jesosy o. Koa diovy amin'ny ranao izay tsirairay avy. Diovy amin'ilay ranao masina. Diovy amin'ilay ranao marina Jesosy o. Satria Ianao irery ihany no manafaka. Ianao irery ihany no mamonjy. Ianao irery ihany no manafaka anay amin'ny fahotanay rehetra. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy ny fanavotanao. Misaotra amin'ny fitiavanao. Misaotra fa hikasika anay ianao. Misaotra fa hanova anay ianao Jesosy. Ka tsy hakohoka amin'ny zavatra vitan'ny tanana izay. Tsy hakohoka amin'izany intsony izay Jesosy eo manomboka izao. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy o. Aleloia. Aleloia. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy o ny amin'ny ranao. Misaotra ny fanadiovanao ny ranao Jesosy o. Misaotra Jesosy aoka izay tsy hanipy ny hazo fijalianao. Aoka izay tsy abandona ny hazo fijalianao fa hitondra an'izany hahazaka an'izany Jesosy. Satria mpanota izay. Satria tsy mendrika izay Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Alléluia. Dia tain'ny Tompo.